Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Nahatratra an'ity maraina ity indray tsika. Amen. Hivavaka tsika alohan'ny hitondrako ny ny feo izay henoko an. Ny feo izay henoko izany an. Aleloia. Mivavaka antsika tompoko a. Feo henoko izay nampihainoan'ny Fanahy Masina ahy. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Velom-pisaorana mankalaza anao izay nahatratra an'izao maraina izao. Misaotra Jesosy satria Andriamanitra lehibe ianao. Tompon'izao rehetra izao ianao, mpanjaka ianao. Mahay ny zavatra rehetra ary mampahalala ny zavatra rehetra. Tsisy zava-miafina izay tsy ho ambaranao ho an'ny zanakao, ho an'izay tia anao. Ka dia isaorako anao lehibe indrindra Tompo satria tsy noho ny fahalalako na ny fahaizako na izaho no tena marina na izaho no tena tsara indrindra fa noho ny famindram-ponao Jesosy. Noho ny halehiben'ny famindram-ponao no mbola anambaranao izany amiko. Ka dia misaotra, mankalaza, midera anao izay. Misaotra amin'izay hafatra rehetra omenao isan'andro isan'andro. Fampitandremana, fampibebahana, fampiverenana, fanomanana indrindra amin'ny fiavian'i Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen amen. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Nofy izany sady hafatra. Dia izany nofy fa maheno feo izany aho miteny. Aleloia. Fa mpanjakan'i Syria. Noho izany zavatra izany, koa niantso ny mpanompony izy ary nanao taminy hoe, Tsy hambaranareo ahy va izay eto amintsika momba ny mpanjakan'Israely? Ary hoy ny mpanompony anankiray, Tsy misy, ry mpanjaka tompoko, fa Elisa mpaminany ao amin'i Israely ihany no milaza amin'ny mpanjakan'Israely na dia izay teny lazainao ao amin'ny trano fandrianao aza. Ary hoy ny mpanjaka, Andeha izahao izay toerany mba hanirahako hisambotra azy. Ary nolazaina taminy, Indro ao Dotana izy. Ary dia nampandeha soavaly sy kalesy, soavaly sy kalesy ary miaramila be ho any izy. Ka tonga alina ireo ary nanodidina ny tanàna. Ary rehefa nifoha maraina koa ny zatovon'ny lehilahin'Andriamanitra ka nivoaka, dia indreo nisy miaramila sy soavaly ary kalesy manodidina ny tanàna. Dia hoy ilay zatovo taminy, Indrisy, tompoko, ahoana no hataontsika? Ary hoy Elisa, Aza matahotra, fa ny momba antsika dia be noho ny momba azy. Haleloia! Teto ny zanak'Israely dia nenjehin'ny mpanjakan'ny nenjehin'ny Syriana. Haleloia! Nenjehin'ny Syriana zany dia kanefa nisy mpaminanin'Andriamanitra ao. Ilay mpaminanin'Andriamanitra zany dia nampitandrina foana ny zanak'Israely. Rehefa hisy loza ho avy dia mampitandrina zany ilay mpaminanin'Andriamanitra. Haleloia! Misy hafatra ampitondrain'ny Tompo izany. Ka henon'ny mpanjakan'i Syria izany dia tezitra ny mpanjakan'i Syria satria nahoana hoy izy no no misy miaro foana ny zanak'Israely. Dia nisy niteny hoe misy mpaminany hoy izy, misy mpaminany hoy izy ao amin'ny zanak'Israely dia izy hoy izy milaza ny zavatra rehetra na dia ao anatin'ny trano fandriana ao ary izy dia ampahalalan'Andriamanitra azy izy dia ambarany. Dia naniraka ilay mpanjakan'ny Syriana miaramila be dia be, haleloia, hamono an, hamono an'i Elisa. Haleloia. Amen, amen, amen. Hamono an'i Elisa. Fa hoy izy, Elisa tsy taitra akory. Ilay mpanompony an, haleloia, ilay zatovo teo aminy nahita dia natahotra. Fa hoy izy Elisa hoe, Aza matahotra izy fa lehibe noho ireo izy ny momba antsika. Amen, amen, amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Aleloia. Amen. Raha nizara zany aho fijoro fizarana teto nampitondra ny Fanahy Masina ny amin'ny ny amin'ny ny amin'ny resaka le lehilahy manao fitafiana vehivavy no amin'ny mpilalao sarimihetsika malagasy ny harivan'iny an. Amen. L'esprit fanahiny fanahy. fanahin'ny ahoana moa zany l'esprit lesbienne zany, fanahin'ny lesbienne zany nanafika anahy, misy anakiroa anankitelo izy ireo, ny anakiroa hitako dia tena manangan-tanana izy ireo manao forme ohatr'izao, amen, dia ny anankiray ohatran'ny efa antitranitra zay izy le vehivavy ni-attaque anahy, amen, dia izy ireo zany tena hitako hoe tezitra noho ny nanambarako an'ilay teny zany, haleloia, satria iraka niantsoan'i Jesosy ahy, amen, iraka hitondra hafatra, iraka mpahalala ny zavatra ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra, ka tsy azoko afenina izany, rehefa miteny ny Tompo dia ambarako Tompoko, amen, rehefa misy ny hafatra na avy amin'ny Tompo dia ambara izany satria hamonjy fanahin'olona ho any an-danitra no niantsoan'ny Tompo ahy, hamonjy ny fanahin'ny olona ho any amin'i Jesosy, haleloia, Jesus, amen, amen, amen. Tahaka an'izay koa nataon'i Elisa teto, namonjy ny zanak'Israely, haleloia, namonjy ny zanak'Israely ho afaka amin'ny tanan'ny Syriana, ny Syriana dia ny fahavalo, haleloia, zay ihany koa ny anirahan'i Jesosy ahy eto zany, amen, ny anirahany ahy dia hanambara sy hampahalala ny fahamarinana, haleloia, mba hamonjena ny fanahinao, mba hamonjena ny fanahin'ny hafa izay voafatotra, haleloia, ka tsy matahotra aho satria ny Andriamanitro dia lehibe, amen, ny Andriamanitro dia lehibe, izany ny tenin'i Elisa, aza matahotra izy fa lehibe ny momba antsika, haleloia, lehibe ny momba ahy, lehibe ihany koa ny momba anao ka aza matahotra ianao, amen. Dia Jésus, Jésus, ainsi dit l'Éternel. C'est lui le Dieu des armées. C'est lui le Dieu des armées au-dessus de tout. Tous ses enfants, il protège. Tous ses enfants, il protège. Ainsi dit l'Éternel. Tous ses enfants, il protège. Tous Dieu veut les combattre. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ainsi parle l'Éternel des armées. Alléluia. Izay rehetra miady amiko, ny Tompo no hiditra an-tsehatra. Misaotra Fanahy Masina. Merci Seigneur. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy. Fa maninona hoy izy, ny rainao mandefa mpiambina be dia be. Fa maninona izay dia tsy mba misy mpiambina zany? Tsy fantatro hoa. Ndehana hoa nareo mandeha any aminy, mitaraina aminy aminy fa tsy fantatro. Nisy mpiambina be dia be hoy izy ianao. Haleloia. Haleloia. Jésus, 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 le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Tsika tsy mahita maso. Tsika tsy mahita maso. Fa na nosokafin'Andriamanitra ny mason'ilay zatovo teto. Rahan'i Jesosy mandrakotra izao video izao.